Niala dimy amby roapolo septambra izao no totosaina ny andian'ny fahadimy amin'ny hetsika festi sauve. Ady amin'ny herisetra ny lohahevitra voizina amin'ny festi sauve andiny amin'ny fahadimy izay atao eo anoloan'ny lapan'ny tanàna Analakely. Tarika mpanaovako sauve hatrany amin'ny roapolo isa no andry anjara amin'ity hetsika ity. Misy ihany koa ny artista malaza nafana ny hetsika araka nambaran'ny filohan'ny fikambanana tamboho be mpikarakara amin'ny festi sauve. Io ilay kolontsaina malagasy mpanao gazeta akeo zareo zanareo. Dia manasa ny vahoaka anatanareo mba hijerany zany hoe ino zany vaky sauve zany, iza ny mpanao gazeta kery zany. Areto dia misy reo karazana hoe olona nasaina ihany koa, anisan'izany Gottlieba, anisan'izany Ramora Favori ary Tantora Mafatraona. Dika zay zany hoe fety be aminahady ery amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo. Ny nampiavaka azy zany amin'izao fotoana izao dia hita fa miha mitombo ilay mpanao vaky sauve satria tarika roapolo izy zao a fierana fifamihoatra an'izany izy zany no tonga taty aminay zany. Dikan'izay zany dia ohatra hoe manaitra ny tompona andraikitra amin'ny ministera sy ny rehetra rehetra tsy andraranay ilay izy fa nanay zany resaka hoe fitiavana dia namandre zay fanjara ministera sy ireo resaka rantsana amin'ny resaka hoe na ny commune manana direction culturelle tokony jery akaiky a momba ny resaka kolontsaina. Dia hita fa tena eto herisetra mandeha be ny resaka herisetra ho an'ny ankizy satria tsy dia tsara nge zany ankizy efa taona violena ray zany e zay le izy e. Dia aloha mpanaovako sauve zay mahita an'ilay tsangany anaty fiarahamonina any no teny an'ilay izy amin'ny alahady tonga avao mahita zavatsika. Ny alahady zao araka izany ny fanomezany tamboho be fotoana ny mpankafy mozika sy ny kolontsaina malagasy ho anatin'ny festi sauve andian'ny fahadimy.